Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Nouveau! Découvrez l'univers du très haut débit avec la fibre Family by Telma. La fibre à prix léger chez vous à seulement 149 000 arrières par mois. Jusqu'à 300 gigas de data inclus. Études, travail, divertissement en toute sérénité. Testez votre éligibilité en Telma Shop et abonnez-vous. Eh, aok'izay. Avela aty. Avela aty. Foana marina izy ity razoky e! Ka ianao an, efa masaka ve ny vary? Fa ianao tsy asa tsy aninona ianao fa misotro toaka foana ianao isan'andro isan'andro. Tsy fandraisam-bola, tsy fandraisana vary satria misotro misotro foana. Za milaza aminao hoe aiza le vary masaka? Aiza le vary masaka an? Aiza le vary masaka an? Aiza le vary masaka? Fa tsy hitanao aho ve mbola mikandry eto nitady vary masaka iny fa andrahoako vary eo a? Fa moa ianao tsy mahandro vary? Maninona ianao raha mba mahandro zany tonga dia ao anatin'ny tracteur ao vary tonga dia mba andrahoy. Za zany andrasan'la mahandro vary za. Fa ny fotoana andrahoako azy sady hanipy kitay aho koa, miandry vary aho koa. Vita lao, vita lao. Za tsy milaza hoe vita clair ka asantsika anie io e! Rehefa misava ve ny toakanareo moa tsy hanao indray nareo? Tsy lahy tsy asabotsy, tsy alahady, tsy atoandro, tsy hariva. Asa mihitsy ze mba ahitan'ireny vola fa misotro toaka foana tsy hoe tady vola ny aleha aty ah, toaka ny sotroina. Nderaka mihitsy. Tsisy eo. Tsisy vary ahoana e? Tsisy vary eo. Varintsika mbola 3 andro. Ka tsisy eo ka. Inona prime atao? Aprime. Aprimintsika tsika sona ange niara-nampirina azy tao e. Ka tsisy vary eo. Hum? Akaiza vary tao? Hum? Fa ahoana no tsisy vary? Nataon'ilay iza ny vary, hein? Tena ao za ange mbola tsy nandrosa-bary mihitsy androany e. Za ndray aza mody anaovanao be vinany ah. Tsisy niniana mihitsy ao, hein? Hum? Azonao zany? Za ndray zany lazainao fa nangala-bary? Ha! Enao zany tonga de manino enao miahiahy? Za mbola tsy niteny teo mihitsy hoe enao ah mangala-bary, azonao hein? Hein? Zao enao enao ndray niteny hoe maninona enao no ahiako mangala-bary? Enao mihitsy zany mangala-bary enao, hum? Mangala-bary enao, hum? Fa nefa ny fianan'ny patron ary zany rangahy tsy naka vary teo ah. Ny aza tratrako mihitsy ny vary, ahoana moa ny vary no manjavona fotsiny, hum? Nga mbola nisy an'izany hoe vary manjavona zany, hum? Hum? Tsy mbola misy. Azafady, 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 manapaka ny resakareo a. Tsy ampy kapoaka iray le vary namenao mamanay a. 10 kapoaka fanarahana, 9 kapoaka ny any a. Ma, azafady, za mihitsy ve? Za mihitsy ve? Ianao ka, ianao nanatitra ilay izy tamin'ny atoandro teo e. Mba jere tsara, jere tsara e. Ianao ka, Jere tsara e, za mihitsy ve? Ianao. Andolo, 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 tsisy anao. Ay! Antsika miresaka aloha eto aloha. Oh, ay! Oh, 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 ry aty a, ry kely a! Ry kely a! Ry kely a! Aza miteny mafy ianao. Tsy miteny mafy aho. Eny, eny, eny izy azonao. Eny, ny adala. Eny e, zay hinananao an'ilay izy na fakan-kisoa na sofin-kisoa, tsy maninona izay ataonareo laoka amin'iny fa mety foana. Ha? Eny e, na entinareo hiondrana any ambanivohitra any ilay vary no amidinareo any na hohaninareo tsy maninona. Ha? Ha? Tsy maninona na tsontsondrominareo ary ny vary vao hohanina azonao zany, tsisy problème. Na hanao tsapika ary nareo mihinana an'ilay vary, tsisy problème, azonareo zany. Hay! Ianao koa mahazo mihinana amin'izareo. Azonao? Mahazo mihinana. Zay. Hay nalainao ny vary namidinao taminy. Ee, dia mba azafady e, fona e, tena mifona ahako azonao. Izy koa misakafo any aminareo izy sady manao tsapika izy mihinam-bary. Kokokoko. Le vary tsy ampy e! Atero koa le. Lasa ianao e! Ka ahoana zany ny atao amin'le vary tsy ampy? Andraso fa hosoloiko varinao, hosoloiko an. Tsy miteny ny mpila. Fa lasa eny le izy azonao zany. Eny ny adala. Io. Na hotsondrotsondrominao ny vary rehefa masaka tsy maninona azonao. Zay olona roa ianareo no hindrona azy. Zay fotsiny. Na na anao tsapika nareo mihinana le vary. Maizina be izany Marco a! Boum! Mangina be izany Marco a! Boum! Misy resaka ataoko aminao monsieur le commissaire a! Laobaty hein! Resaka hoe inona moa zay e? Fa nga tena hoe tsisy mozika mihitsy bainina? Zany hoe. Vaovao! Balika Boom! Fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro entanana, efa miaraka amin'ny radio sy MP3 ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 600 ariary monja isan'andro mandra-pahaveninao ny vidiny manontolo. Baliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.